Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy, roa jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma telo jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hahatratra telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy Androy ary Anosy any amin'ny faran'ny herinandro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ny sabotsy efatra jolay hatramin'ny alahady dimy jolay 2026 maraina. Mahazo fampitandremana miloko maitso izany ny eo anelanelan'i Toliary sy Taolagnaro. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona misitokotoko, mety arahan'olana malefaka, indraindray manakaiky an'Analalava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Avon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Mahanoratra hatramin'ny Taolagnaro. Andrahona antsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny tapany andrefana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny anakafa ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray any amin'ny ilany atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny voamena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Adino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka hanodidina ny folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Mety hisy orana tandrivin-drahona manakaiky an'i Nosy Be sy Analalava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Nosy Be. Ho avy atsimo atsimo andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray faingo dimy metatra any amin'ny tendrony avaratra. Aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra kosa ny any an-kafa.